La 4G Batelma vous présente Ni Vavo. Labelcom, impression. Labelcom, la référence en impression numérique, Maluchano Ni Vavo. Labelcom, la référence en impression numérique. Portes, fenêtres, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, soc à vitres, très sincèrement. Ni fampalalamba vaoirana amin'ny soc à vitre. Arfinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV manolotra anao ny fampalalamba vao. Safidy tsara indrindra. pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres. Je te choisis Tilcor. Tilcor. manolotra anao ny fampalalamba vao. Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Mifamafao tanteraka ny resaka mahakasika ny permis sy carte grise biométrique tao ren'ny filazana eo anivon'ny ministerany ady tany fa osika izy ireny nitondra fanazavana ny eo anivon'ny setis tamin'ity androany ity tsy osika saingy tsy hita maneran-tany io karatrio hoy izy ireo mipetraka amin'ny fanontaniana inona marina laza ho tsy malala ny fisian'ny fifanarahana hitrandrana samby sonomy isa 307 ny farotra ny masina malagasy ny filoto erajonary mampianina ny mpanolontsainany Hugues Ratsiferana no nanao sininy fifanarahana io izay mampametra mpanontaniana ny mpanara-baovao ihany koa no tanterahana omaly ny fanolorana tamin'io fomba ofisialy ny moto Yamaha Crux Rev ho an'ilay tsara vitana ny lalao izay niarahana teo amin'ny Sosimex Yamaha sy ny Cultivi FM samy afa-po na ny mpilalao na mpikarakara ho tanterahana ny 7 hatramin'ny 14 oktobra ho avy izao ao amin'ny Le Country Club ilafy ny Open International 2018 eo amin'ny taranja tennis toy momba na fikarakarana raha nambaran'ny mpitatana ny Le Country Club maresaka iraisam-pirenena herinandro taorianany loza voajanahary tany Indonésia nanapa-kevitra ny tompona andraikitra fa atsahatra manomboka androany ny fikarohan'ireo velonena fa iroso amin'ny fandraisana antanana ireo naratra ny adidin'ireo avy hatrany ary finaritra tompoko lasy tompoko vafitonga sondray tao fotoana vaovao eto amin'ny Cultivi ka manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany any mbotsika ny vaovao dia mifamafao tanteraka ny resaka mahakasika ny permis sy ny carte grise biométrique tao ren'ny filazany eo anivon'ny ministerany ady tany fa osika izy ireny nitondra fanazavana ihany koa ny eo anivon'ny setis androany tsy osika saingy tsy hita maneran-tany ny karatra hoy izy ireo mipetraka amin'ny fanontaniana inona ny marina Michela Ranarzo Elektronika sy biometrika hita maneran-tany na koa tsy hita fa tsy eto Madagasikara. Ireo teny ireo no nentin'ny orinasa setis androany nanazavana ny resaka mifamafao momba ny permis sy ny carte grise biometrika eto Madagasikara izay novokarin'izy ireo nandritry ny 3 taona izay. Diso raha ny fanazavan'izy ireo ny filazan'ny ministerany ady tany fa osika ireo karatra miparitaka ireo. Biométrique, c'est en sécurité. Permis biométrique. Permis biométrique et manakely eto amin'ny firenena local ataontsika hoe national zany manakely ihany koa izy any amin'ny firenena hafa raha ohatra ka misy convention bilatérale entre ny firenena roa samy hafa na firenena maromaro. Tsika ka tiatsika hoe manan-kery iraisam-pirenena permis, ka tsy mila ny convention bilatérale io
dia tokony miditra amin'ny atao hoe elektronika isika fa tsy biometrika. Application iray izay tsy natokana ho an'ny olona rehetra kosa no voalazan'izy ireo fa ahafahana manamarana ny maha biometrika na tsy ny karatra iray tahaka ny hita amin'ny sary. Raha ny fahazavana azo mandinina ny eninalina sy 3 hetsy ireo fahazon-dalana amin'ny fiarakodia efa navadiky ny setisa ho biometrika nanomboka ny taona 2012 hatramin'ity taona 2012 ity amin'ny sandany 7.3 ariary, izany hoe nahazoana vola 13 miliary sy 700 tapitrisa ariary. Loharanom-baovao iray hafa nefa no milaza fa mihoatra lavitra noho io isa nomeny setisa io ireo karatra efa naparitaka, ireo olona efa nahavita namadika ny permis ho biometrika araka ny famaritany setisa azy. Fasahirana sy fandrebirebena kosa no aterak'izay ho an'ny olon-tsotra. Izay nanao anao tokony atao mahita raharaha mihitsy. Zara dia anisan'izay tahaka amin'ny maraina teny. Fotoana mangaraka anisanao. Moa fa vaina indray zany dia efa izay mihitsy. Raha ohatra kosa ilay hoe tsy mandoha vola dia mety izy fa raha mbola andoha vola tsy mety. Zay ny olo iny tsy maintsy manaiky foana ianao satria efa nisoloky izany ny tao aloha dia inona indray moa no ataonao zany fa tia indray zany ny tiana izy dia mbola tsy fantatra na soloky indray sa indray na mbola mpisoloky indray na ahoana indray tsy mety moa ilay izy. Zay na amin'ny fotoana na vola hoe tsy izy indray. Teranana izany no tena be tabe amin'ilay izy. Tsy maintsy sahirana kely ianao nefa koa ilay tokony handinika ihany koa ilay fanjakana hoe vezivezy ianao na fotoana izay nge misy fiteny-bolana vao navita an'ilay izy. Izao indray dia hoe tsy izy indray. Efa tena nahazo mihitsy. Efa voananao ka efa nahazo. Eo moa voatery tsy maintsy soloana indray dia tsy maintsy manaraka raha dia asa. Za mantsy anisany nahazo voalohany tamin'ireny mba niazakazaka hoe ianao voalohany. Dia za indray zao hiazakazaka any amin'ny farany indray azo amin'ny fa sao dia mety salatria izy fiofanana. Araka ny efa nentina tao amin'ny fandarana alaliany teto amin'ny Cool TV, nisy ny ampaham-bola tsy voalohan'ny fanjakana tamin'ny setisa ka antony nampitarasoka ny famoahana ny karatra fahazon-dalana amily noho tsy fahatongava ny karatra fanaovana printy ara-potoana. Toy ny ministeran'ny atitany tsy nanome valy mikasika io vola io ireo tompona ndraiky ny setisa raha nanontaniana androany. Hatreto aloha tsy mazava amin'ny rehetra ny resaka, natokana ho an'iza marina ireo permis sy carte grise voalaza fa biometrika ireo. Ny setisa irery ihany aloha hatreto no afaka manamarina izany. Raha tsy haivina nefa tanjon'ny firenena iray rehefa manavao teknôlôjia tahaka izao amin'ny fitantanana sampandraram-panjakana dia ny mba hialana amin'ny osika sy ahafahana mahazo ireo toro mahakasika ny olona iray. Raha zava-misy amin'izao anefa na ny mpitandro ny filaminana eto an-toerana aza tsy manana izay fahefana izay. Inona marina araka izany ny antony nanovana ireo permis sy carte grise ireo. Iza no mahazo tombony, ny vahoaka sa olombitsy. Nilaza ho tsy nalala ny fisian'ny fifanarahana hitradrana sambo sinoa miisa 307 ny fandra-masina malagasy ny filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina ny mpanolontsaina ny Hugues Ratsiferana Nasoni io fifanarahana io izay mampametratra mpanontaniana ny mpanara-baovao Henri Florio. Nanaitra ny mpisehatra rehetra toy ny fiarahamonim-pireneny, mpahay toe-karena sy ny vahoaka malagasy mpanara-baovao ny fandrenesany ny valan-dresaka ny fanaovana ny filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina tamin'ny mpanao gazety ny Radio France Internationale any ivelany. Raha nanontanian'ireo mpanao gazety mahakasika ny raharaha fitrandrahana sambo sinoa miisa 307 ny harenan-dranomasina eto amin'ny faridranomasin'i Madagasikara ny tenany dia tahaka izao no navaliny. Selon l'opposition, quelques jours avant votre départ du pouvoir, vous avez cédé en catimini la zone maritime malgache à plus de 300 bateaux de pêche chinois, moyennant quelques 3 milliards de dollars, et cela sans aucune transparence et à l'insu des professionnels de la pêche malgache. Moi, je peux vous dire que c'est complètement faux. C'est vraiment de l'ineptie tout cela, parce que comme vous le dites, ça vient de l'opposition. Je n'ai pas signé des projets du genre que vous avez mentionné tout à l'heure. Du tout. Moi, je ne connais pas cet accord-là. Raha tsy haivina talohan'ny fametra-pialany amin'ny mahafiloam-pirenena azy, nisy ny fihaonam-be mikasika ny fiara-miasa ny Chine sy Afrika izay natao tany Chine.
Tamin'izany no nanaova tsony ny fifanarana niaraka tamin'ny vondrona mpandrara sinoa Taye Century Investment Development Corporation. Roa andro mialoha ny fialany no nanaovan'ny filoha teo aloha Eradonary Mampianina Sony, izany niaraka tamin'ny Hugues Ratsiferina mpanolotsainy araka ny hita amin'ny sary. Voalaza tamin'izany fa samby sono 300 no hiasa eto Madagasikara mandritra ny 10 taona ary vola mitetina $7 miliara no tambin'izany. Maro amin'ny tompon'andraikitra misahana anjony sy ny harena an-dranomasina no tsy nahalala akory ity fifanaovan-tsony ity. Manoloana ny fandava ny filohan'ny pirenena teo aloha ho tsy mahalala ny mikasika ity fifanarahana ity, mampametra-panontaniana ny hoe afaka manao sony fifanarahana izay mamatotra ny firenena tahaka izao ve Hugues Ratsiferina amin'ny alalan'ny AMDP na ny Agence Malagasy de Développement Économique et de Production d'Entreprise. Ny tenany izay niaraka tamin'ny filoha teo aloha Radonary Mampianina tany Chine. Tsy nisy ny fanontaniana ny teknisiana sy ny fakakevitra ireo mpisehatra amin'ny jony malagasy na ny minisitra tompon'andraikitra mahakasika ity tranga ity. I Madagasikara izay tsy nahafeny sisy taniny sy ny sisin-dranomasina miteraka fahatsiantoka lehibe eo amin'ny lafy toe-karena araka izany ity fifanaovan-tsony ity. Madagasikara zany tsy manana kapasité hiaro ny sisy taniny, vao maika koa moa hiaro ny sisin'ny ranomasina. Zany hoe les zones économiques zany miaraka amin'ny plateau continental. Ny sambotsika le atsantsa zany dia peut-être rapide, tsy afaka mandeha any ampovoan'ny ranomasina lavitra be. Zany hoe tsika zany androany tsy manana kapasité mihitsy hiaro ny ranon'ny sisin'ny ranomasitsika. Alohantsika no contrat ohatran'ireny zany tokony misy ny atao hoe étude na modélisation économique, ahafantarana zany hoe inona ny tombotsoa antsika, inona ny tsy tombotsoa antsika ao anatin'ilay izy. Hanao ahoana ny fotom-piveloman'ny mpanjony madinika sy ny vahoaka malagasy miaina amin'ny ranomasina. Mipoitra tsikelikely ankehitriny ny famarotana ny fitondrana HVM any Madagasikara amin'ireo mpandrarà maro samihafa, mpitondra tsy mpamita vahoaka sy mahatsapa ny filan'ny vahoaka no ilain'ny vahoaka malagasy mibaribary ankehitriny ny fitaka sy ny lainga ataon'ity fitondrana HVM ity. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy tamin'ity androany ity ny fohy be toeran'ny candidat laharana fahatelo amby folo Andro Rajoelina teny Arena Ivandry. Tonga nanontrona azy tamin'izany ireo mpanohana azy. Fanadiny Mikael Ramalona. Ka dia amin'ny fomba ofisialy zany no anabarako ny fisokafan'ity fohy be toeran'ny candidat mitondra ny laharana 13 ity araka ny koretianina toko voalohany andininy fa 13 ny fanifitiavana no lehibe indrindra. Zay no hoentsika ledivana sy hoentsika indrindra iarovana lalatsika rehetrarehetra zay apetratsika. Filohan'ny antoko solombavambahoaka ben'ny tanàna sy ny maro hafa no tonga nanotrona ny fanokafana ny fomba ofisialy ny kuzena ny fohy be toeran'ny candidat laharana fahatelo amby folo. Vonona ny candidat laharana fahatelo amby folo amin'ity fifidianana filoham-pirenena ho avy ity ho fitiavana ny tanindrazana raha ny filahateniny. Vonona anafitra ny firenena, vonona anafitra ny Madagasikara. Adidy eo anatrehan'ny firenena izany, eo anatrehan'ny tanindrazana, fa indrindra adidy eo anatrehan'ny vahoaka malagasy, adidy eo anatrehan'ny taranaka faramandimby. Ny faniriako dia mba hiverina ambony tsirairay avy ny fitiava-tanindrazana satria latsaka lalina dia lalina ny firenena ankehitriny. Ny sasany raha mieritreritra ny anenjika dia ny afatra teneniko amin'izy ireo hoe aza Andro Rajoelina ny enjehana. Fa aleo ny enjehantsika, tsy ny tokony enjehana tsirairay avy dia ny fampandrosoana ny firenena, ny fampandrosoana ny Madagasikara. Zay ny anany tanjona hopetraka. Dia misy moa miteny ny fitenenina miteny hoe araka ny teneniny kardinala dia hoe valio amin'ny soa ny ratsy. Ny ratsy sy ny fanenjehana any aorianantsika zany. Ny fankalana any aorianantsika zany. Fa kosa ny antsika dia efa napetraka hoe ny fitiavana ny lehibe indrindra ka ny fankalana, ny fanenjehana dia resentsika
ao anatin'ny fitiavana ary zay ny tsy aresen'ny olona rehetrarehetra ny faninana amintsika satria ny atsika dia ny fitiavana no lehibe indrindra ary ny fitiavana no ahafahana manavitra ny Madagasikara, ny fitiavana no ahafahana mampandresy ny malagasy ny Côte-d'Ivoire. Misokatra ihany koa ny varavarana ho an'ny rehetra izay vonona ny anohana sy anampy amin'ity fifidianana ity. Ka eto ihany koa manoloana izao afanokafana ny QG izao dia maro olona tsara sitrapo, maro olona izay vonona ny fanometanana sy fanolotanana. Ka eto indrindra no holazaiko aminareo amin'ny fomba ofisialy fa Andry Rajoelina dia tsy aniraka olona ny amin'olona hoe mangataka fanampiana, tsy aniraka olona hoe mila fanampiana, tsy za mihitsy fa tsika dia lany foana na misy manampy na tsy misy manampy. Zay ny zavatra lazaiko anareo fa kosa tsy anao tosi-botanana ihany koa amin'ireo olona izay tsara sitrapo. Ka noho izany dia misy laminasa apetraka, misy rafitra tsy maintsy ajoro. Ka ho an'ireo rehetra izay te hitondra ny anjara birikiny ao anatin'izany fanampiana izany dia misy sady zay koa moa ny lalàna voasoratra dia misy kanty ao amin'ny banky zany misokatra ho an'ireo olona rehetra izay andray anjara hanao tolotanana na hanome fanampiana amin'izany fanaovana fampielezan-kevitra zany amin'ny fomba ofisialy io ary ao anatin'ny mangarahara. Anao izay tratra ihany koa ny kandida laharana faha-13 Andry Rajoelina entina anavotana ny firenena raha ny fanazavana trany. Isy ankilany ny famoahana ny boky izay mitantara sy mirakitra ny tantaram-piainan'ity kandida laharana faha-13 ity raha ampitso. Antoko politika miisa rofina aneo ny fahavinoany anohana ny kandida Andry Rajoelina amin'ny fifidianana filoham-pirenena ho avy io. Nanomboka androany ihany koa ny IRD boriboritany fahatelo. Fanantina. Manoloana ny fahalovana iainana eto Madagasikara ankehitriny ka tokony hikatsahana vahaolana maika ao amin'ny firenena. Maro ireo resilahatra fa ny foto-kevitra sy ny viana IEM entin'ny kandida Andry Rajoelina ny vahaolana ahafahana manarina ny firenena sy manatsara ny fiainan'ny taranaka faramandimby. Isan'ireo naneo ny fahavinonany anohana ny kandida Andry Rajoelina ny antoko républicaine. Miala tsiny izany tena fa ny candidat ambako figurant entre ny protagoniste en 2009 amin'ny se jouer fifidianana io. Rehefa nijerena daholo ny candidat enina amby telopolo nalaina ambany, nalaina ambony, nalaina vanana, nalaina vy dia andriamatoa Andry Nirina Rajoelina nitanay fa mahafeno fepetra rehetra ho mendrika filoham-pirenena amin'ny quinquennat manaraka 2018-2023. Resalahatra amin'ny fanohanana ny kandida Andry Rajoelina ihany koa ny antoko farimbona ka tsy maintsy atao todi-kivo ny fitondrana teo aloha. Tamin'ny andron'ny Praiministra Ravelonarivo no nandraisana décret anankiray izay nanaisotra fotsiny izao ny fokotany sy ny fokon'olona niala tao amin'ny commune. Ny anankiray faharoa izay tsy maintsy anaovantsika todi-kivo amin'ny fitondrana rehetra teo aloha dia nanafoanana décret io nanafoanana ny monopole na ny volamena tao amin'ny banque centrale. Mety mandalo fotsiny sofin'ny olona zany ary tsy misy dikany mihitsy aza angambany maivana dia maivana. Fa ny dikan'izany dia zao ny harenan'ny kibony tany ty fireneny ty mihitsy no natao raina azy natobaka. Ny farimbona zany no nametraka voalohany andao hiandany amin'ny Andry Rajoelina ary hiditra amin'izay fikambanana rehetra manohana azy azahoana manao todi-kivo an'izany toe-javatra mamoafady izany. Mihetsiketsika avokoa ireo fikambanana samihafa eny anivon'ny fiarahamonina amin'ny fanohanana ny filoham-panorina ny IEM. Fikambanana antoko politika samihafa eny anivon'ny fokontany sy ny commune Ratsihivina no mivondrona ao aminatiny ny isika rehetra district manohana ny kandida Andry Rajoelina. Androany ihany koa notokanana ny IRD dia tsy anivon'ny boriboritany fahatelo. Ny maharesy lahatra anay mpandany any Andriamatoa Andry Rajoelina dia izy no hitanay fa manana vina entina mampandrosa Madagasikara ary ny zavatra izay ataony dia azo-tsapahitanana foana fa tsy toy ny voalohan'ireo mpanao politika sasany izay lasa mibakambava fotsiny fa izay ny tenenin'ny vavany dia mitanterahany avokoa fa heverina fa izay no tena miendrika mampandany.
ny andraikitry ny RD dia manentana sy miankadre ny olona tsirairay eto tany eto district moa zany ny filaza azy amin'ny fandraisana anjara sy ny fahavitriana andeha hamonjy ny roapifidianana. Ny alatsinainy izao raha tsy ahivina no hanomboka ny fampielezan-kevitra amin'ny fomba ofisialy. Mihazakazaka ny fitokanana zava-bita izay ataon'ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao irairaina mandritra izany fa navita be teto amin'ny firenena ny filoha teo aloha tsy izany anefa ny zava-misy marina raha ny tranga teny Ambohimangakely Androany fanadinga etan Andriatsilava. Nanaitra ny maro androany ny kabary nataon'ny filoha mpisolo-toerana sy ireo mpombazy nandritra ny fitokanana tamin'ny fomba ofisialy ny hôpitaly teny Ambohimangakely. Nilaza izy ireo fa foto-drafitrasa izay tafiditra ao anatin'ny programa anasan'ny filoha teo aloha na ny projet présidentiel ary ny fitondram-panjakana no niantoka tanteraka izany. Ny mifanohitra amin'izany anefa ny zava-misy ary isan'ny nandray anjara betsaka tamin'izany ny commune eny an-toerana. Ankoatra ny fanomezana ny tany sy ny fanamboarana ny lalana, nanolotra vola hatrany amin'ny 900 tapitrisa ariary ihany koa ny commune Ambohimangakely. Ny commune zany dia nandray anjara teo amin'ny 210 millions d'ariary teo ny fanamboaran-dalana dia ny fampidirana jiro dia fanaovana ny tokotany atao anatiny commune nanao azy. Iroso amin'ny fampelezan-kevitra isika izao ary iroso amin'ny fifidianana ihany koa ny fahafito ny volana Novambra ho avy izao. Efa nandradray ny vahoaka malagasy rehetra hatr'izay ny firosoana amin'ny fifidianana ahafana miala amin'izao fanitrana lalina izao. Efa vonona tanteraka ihany koa ny vahoaka Ambohimangakely hoy ny ben'ny tanàna ary manana ny safidy malalaka amin'izay olona hitondra ny firenena izy ireo. Ambohimangakely izay ahitana mponina miisa 7,500 ary ahitana fokotany 20 ao aminy. Aty amin'ny commune zany dia efa vonona tokoa ny commune Ambohimangakely amin'ny fietsana fifidianana amin'ny 7 Novambra satria moa matomporaraitra voalohany tena sy teram-panjakana dia tsy maintsy manentana ny vahoaka samby hijery lisy mpifidianana satria izay ny zava-dehibe mba ahafahan'ny vahoaka tsirairay mifidy mba tsy ho very zo. Mazava araka izany fa manana zo isafidy izay hitondra ny fireneny amin'ny alalan'ny fifidianana ny vahoaka. Ny vahoaka no mijery izay olona afaka hijery sy hiaino ny fitarainan'izy ireo eo amin'ny lafiny ara-tsosialy sy ara-toe-karena ka hitondra ny amin'ny fampandrosoana maharitra. Olona manana programa an'asa afaka mamaha ny olana tsy fandriam-pahalemana hiady amin'ny fanitrana, mamaly ny etaeta sy ny fitarainany ary olona vonona hikatsaka ny tombontsoany be sy ny maro, hiady amin'ny kolikoly ary vonona hiaro ny harem-pirenena sy ny tanindrazana. Famatsiana rano fisotro madio, fahadiovana fidiovana, fampiroboroboana ny fiarovana ny zon'ny ankizy. Ireo ny ampahany tokony hisongadina amin'ny vinan'ireo kandida ho filoham-pirenena araka ny taratasy misokatra izay nalefan'ny UNICEF ho an'ireo kandida. Fezora Valy. Nandefa taratasy misokatra ho an'ireo kandida ho filoham-pirenena eto Madagasikara ny UNICEF izay sampandrarà ny firenena mikambana misahana ny zon'ny ankizy sy ny mahaolona. Arena ny zaza ho ny UNICEF tokony ho vaindondra rahan'ireo mieritreritra ny hitondra firenena ny fampivoarana azy ireo izay voalaza fa ho avy ny firenena. Maro ny tepokam-bola ilam-panarenana sy lavitrezaka eto amin'ny firenena hoy ny UNICEF, isan'izany mikasika ny fisotrana rano fisotro madio, ny fahadiovana sy ny fidiovana. Ny aretin'ny Sinay izay isan'ny mitarika fahafatesan'ny zaza 450 amin'ny arivo eto amintsika. Ny tsy fanjarian-tsakafo izay mahakasika 770 ny zaza malagasy ka misakana ny fitomboana ara-batana sy ny fivelaran'ny saina. Zazavavy iray amin'ny 9 no hiara-ny herisetra ra-pananahana na ara-batana eto amintsika. Antsasamanila ny zaza malagasy no tsy mahavita manapitra ny fianarana hatreo amin'ny ambaratonga fototra. Manoloana ireo tranga ireo, antso no ataon'ny UNICEF amin'ireo kandida ho filoham-pirenena eny amin'ny 30 hihevitra ny hanatsara ny zon'ny ankizy eto Madagasikara, hanatsara ny kalitaon'ny fanabeazana sy ny fampianarana, hiadiana amin'ireo tsy fanjariana amin'ny lafiny mahaolona rehetra, isiany ny fampandrosoana marina. Ireo rehetra ireo araka ny taratasy misokatra navoaka ny UNICEF hatrany dia tokony hita hivaingana ao amin'ny programa nasan'izy ireo. Manomboka ny antsonjay sy ny sakatsakana ataon'ny fitondrana HVM amin'ny fanafarana ny fitaovana ampiasaina amin'ny fampelezan-kevitra angidy miisa 9 izay ampiasain'ireo kandida goavana amin'ny fifidianana filoham-pirenena no ahanton'ny ACM Yves Richard. Manomboka ny antsonjay sy ny sakatsakana samihafa ataon'ny fitondrana HVM amin'ny fanafarana ny fitaovana ampiasana amin'ny fampelezan-kevitra raha toky efa tapaka sy ny arany aiko nandritra ny filan-kevitra niritra sy ny governemanta farany teo
ny fanomorana ny fahafahany kandida manafatra sy mampiditra angidiby eto Madagasikara. Fantatra kehitriny fa angidiby misy savalo manana ny tota-taratasy ara-dalàna. Nipetraka efa ambolana maro no antony tompony andraikitra ambony eo anivon'ny ACM na ny aviation civile de Madagasikara, indrindra tale général James Andrianasolo, araka mibaiko ny hidina avy amin'ny filoham-pirenena teo aloha. Isan'izany ny angidiby any kandida ho filoham-pirenena Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana, raha toka tsy nisy sakantsakana ny fampidirana angidiby ho an'ery Rajoanary Mampianina. Araka ny loharano baovao hatrany, nisy ny didim-panjakana navoaka ny farany 7 Janoary 2022. Manasatrotra ny fahafahana manafatra sy mampiditra angidiby ho an'ireo kandida hifanandrina aminy, mampametra-panontaniana ny tranga toy izao ho an'ny mpanara-baovao, ary azo adika ho tsy fampitoviana ny herijika ho an'ny kandida hilatsaka hovidiana. Raha toka misy ny sakana ho an'ireo angidiby misy savalo, nanaitra mpisehatra kosa ny mahakasika ny fiaramanidina Cessna 208 Caravane, anorina sapitaterana Madagasikara Airways, izay tsy manana ny tota-taratasy feno. Fantany vao nipetraka omaly ny fangatahana, raha mpitso no iandrasana ny fivoahany angidim-by. Raha nanadiady ny mahakasika ity raharaha ity ny mpanao gazety ny Kolo TV androany, lazany tsy nafantatra izany ny tompony andraikitra ao amin'ny departemanta teknika eo anivon'ny ACM. Midika ve izany fampiraitso-kombakomba amin'ny ASVM, ary tsy manaraka ny baiko ny governemanta ny tale général ny ACM. Hatraizany mety ho tsindry ny ASVM amin'ny fiomanana ny fifidianana. Ho tanterina amintsika eto amin'ny sampana fampahalalam-baovao hatrany toy ity raharaha ity. Manoloana izany dia lasa eny vato ireo solombavamboaka mapara amin'izao fotoana izao. Tanterina aminao eto ihany moa ny antsipirino izay. Matolotra anao indray ary ny pejin'ny dokavarotra ao aorianan'izay natatsika mahakasika ny hetsika EduCNAM izay mbola mitohy eny amin'ny kartona Anosy. Eo ihany koa ny fanolorana ny loka tamin'ny lalao niarahany Sosimaksa Yamaha sy ny Kolo TV FM ary ny fanomanana ny Open International 20 Sorivo eo amin'ny Taranja dia nisy rehefa veoary. Le Conservatoire national des arts et métiers Madagascar organise EduCNAM, la formation supérieure à l'ère du numérique. Le 4, 5, 6 octobre 2018 à l'hôtel Carlton à Nice. EduCNAM ouvre ses portes aux bacheliers, demandeurs d'emploi et aux professionnels. EduCNAM, journée informative du CNAM, exposition des sponsors. Le jeudi 4 octobre à 15h, conférence sur le thème Les outils de développement du CNAM, disposée par M. Thibaut Duchesne, adjoint de l'administrateur général du CNAM. Le jeudi 4 octobre à 16h, conférence sur le thème La vente, les techniques de vente, disposée par Mme Maria Béatrice Salgado, enseignante-chercheur, responsable de l'équipe pédagogique ICSV. Vendredi 5 octobre à 14h, conférence sur le thème Big Data, Mirage ou Eldorado, disposée par le professeur Abner Barhen, titulaire de la chaire statistique et données massives. Apprendre au CNAM change votre vie. EduCNAM, yes we CNAM. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, ça feed que numéro 1 Malagasy. Projet de construction, de rénovation, Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix sur les portes, fenêtres, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, vitres et tôles. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries en aluminium. Et retrouvez-nous au Salon de l'Habitat qui se déroulera au parc Forello Expo Tanzumba du 11 au 14 octobre 2018. Et bénéficiez d'une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium et les volets roulants. Seulement au salon. Sokavi, très sincèrement, à votre service. Arofnat, miaraka amin'ny boky magique an'ny Blue Line TV, ny foot,
Film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araraotsy fa amin'izao fotoan'izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka boky mazika mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahanamy aloha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. Quoi? Oh, j'en suis folle. Tu devrais pas me gâter autant. Qui veux-tu que je gâte sinon? Il m'a rencontré à une soirée et littéralement transporté. Je suis tombé amoureux du prénom Jasmine. Savez-vous que je n'ai jamais mis les pieds à San Francisco? Je vais chez ma sœur. Oh, Jasmine, Il est chaleureux, ton appartement. Ça a bien remué dans l'avion. Ce qu'il servait était infect. En première classe, on pourrait croire que je te croyais dans la dèche. Je suis sur la paille. Je te promets le fisc à tout prix. En tout cas, t'es éblouissante. Oh, qui est-ce qui ment, là? Laisse-moi gérer tout ça, ok? Mon chéri, il est magnifique. Quand elle était pétée de blé, elle en avait rien à foutre de toi. Là, elle est fauchée, d'un seul coup, faut qu'elle s'incruste. Elle est pas juste fauchée, elle est toute déglinguée. Je veux pas qu'on se paie ma tête. Tu m'entends, Al? Excusez-moi, c'est à moi que vous parlez? Ginger m'a tout dit de toi, hein. On est au top du top et soudain... Araky ny fampahafantarana hitantsika teo iny Blue Jasmine izay norona tsara raha tsika no alina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao kosa indray dia ilaina ary miantoka fahasalaman'ny olona iray ny fitsikina indrindra eo amin'ny fahasalaman'ny fo androany 5 oktobra no andro maneran-tany ho amin'izay fitsikina izay ka manasanao ary tsika ao anatin'ity fanadadiny entiny mampionina rakotarson ity. Miantoka ny fahasalaman'olona iray ny fitsikitsikina indrindra raha ho an'ny fahasalaman'ny fo. Sarotra ho an'ny olona tsy tia mitsiky ny ho salama lalandava hoy ny fanazavan'ny mpitsabo iray. Betsaka ihany koa izy ny vokatsoa azo avy amin'izany ankoatra izay efa voalaza. Misy be tokoa ary maro ny zavatsoa azo amin'ny resaka fitsikitsikina. Voalohany indrindra dia manamaivana ny fo izy io rehefa falifaly lalandava isika dia falifaly koa ny fo ananatsika fifaliana ao anatiny izy ary matsara endrika izy tia raha hoe iainanao tanteraka tokoa satria raha araka amin'ny anatomia zany efa hita dia maro ny hozatra miasa eo amin'ny tarehantsika io vokatry ny fitsikitsikina ka matetika moa ny zavatra miasa zany dia maneho fahatsarana mandrakariva eo amin'ny fiainana dia etsy andaniny koa manala ny fahasorenana zany olona falifaly lava zany anie tsy mivesatra zavatra eritreretiny eo amin'ny fiainana dia rehefa miasa tsara koa fo mikorina tsara koa lalandra dia afaka manome tanjaka fisainana fanantenana eo amin'ny fiainana ny tsikitsiky ary fahaefatra za manaraka an'izay dia mahatsara fiarahamonina ny tsikitsiky eo amin'ny fiainantsika zanak'olombelona. Miankina tanteraka amin'ny toe-tsainy tsirairay anefa no mety hitoerana izany tsikitsiky izany ao amin'ny olona iray raha ny fanazavany hatrany. Na izany azo atao tsara ny miezaka mamboly izany raha tiana ny ho salama. Raha ny tsirairay miezaka mifeno tsikitsiky eo amin'ny fiainany manontolo dia tsara indrindra zay. Fa io moa arakaraka ny toe-po sy toe-tsainy tsirairay io ara-boajanahary dia tsy voatery hoe ny olona rehetra fa raha azo atao dia tsara mihitsy zay tsikitsiky eo amin'ny fiainan'izay. Androany zoma fa 5 oktobra no andro maneran-tany ho an'ny fitsikina. Ezaky ny tsirairay araka izany no mandray safidy mba hananana fahasalamana. Tsy mitsangamenatra ny hetsika Educnam izay toto-saina etsy amin'ny Carleton anosy raha ny vokatra ny andro voalohany sy faharoa hoy ireo mpikarakara teny an-toerana Yves Richard. Tsy mena mitaha amin'ireo karazana varavarana misokatra momba ny fampianarana sy ny fampanananasa ny hetsika Educnam toy ny tosaina etsy amin'ny Carleton anosy raha ny vokatra ny andro voalohany sy faharoa hoy ireo mpikarakara. Isan'ny nahatrarana ny tanjona ny fanatsarana ny Carleton ny fampianarana amin'ny fampiasana ireo teknôlôjia samihafa raha ny fanazavana.
ankoatrany hoe diplôme ara-panjakana frantsay no avoakanay dia eo koa ny fiofanana izay atolotray raha tsy resaka fotsiny ohatra zao hoe ny eo amin'ny resaka gestion ny gestion zao ohatra ny anay misy ny hoe gestion des organisations gestion des ressources humaines zany hoe efa spécialisé le izy formation izay atolotray koa efa noresanay ombieny ary hitantsika atao amin'ny conférence atao ohatra hoe raha akitsika ny informatique zao dia tsy ho ela dia isokatra koa zao ny big data cybersécurité zany hoe velatra be zany manaraka ny vanim-potoana ankehitriny amin'ny vanim-potoana amin'izao ny formation izay atolotry ny CNAM. Mahafa-po ary andrasany hitondra vahaolana azo tsapain-tanana amin'ny sehatra ny fampananana asan'ny tanora indrindra ny avy ny mari-pahaizana sy ny lalam-piofanana ny CNAM Madagasikara ireo mpandray anjara. Ny diplôma mentsaka koa diplôma vazaha ohatrany hoe nandeha nandratra tany Fransa ihany zany fa teto Madagasikara fotsiny dia ambony be ny valeuran'le diplôme. Te hanao expert comptable raha ohatra ka tsy hanao expert comptable dia afaka manao contrôleur de gestion koa dia zany hoe malalaka be zany ny lalana afaka alehako afaka misafidy zavatra be dia be à partir des diplômes ho alaiko. Ninona secteur d'activité ny entreprise dia mila expert comptable foana dia zay ny hoe rehefa misy entreprise zany dia misy ahitana asa foana. Niompana betsaka tamin'ny fampiasana ny teknôlôjia nomerika sika farany amin'ireo karazana lalam-piofanana samihafa atolotry ny CNAM Madagasikara ihany koa androany ny famelabelarana raha inady hevitra hita mandritra ny hetsika du CNAM raha mipitso no hikatona ny hetsika raha ny fanazavana. Notanterahana omaly ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny moto Yamaha Crux Rêve ho an'ny ilay tsara vitana tamin'ny lalao nirahana tamin'ny Sosimex Yamaha sy Cool TV FM io na saina. Miarabaina ianao fa ianao zany nahazo le kilalao atsika. Le kilalao atsika moa zany arahana tamin'ny Cool TV izay azahoana moto Crux Rêve anankiray. Dia ramose zato zany nahazo azy dia faly tokoa ny eto amin'ny Sosimex Yamaha manolotra an'izay. Araka izany no tontosaina omaly teny amin'ny Sosimex Yamaha Ankorondrano ny fanolorana tamin'ny fomba ofisialy ny moto Yamaha Crux Rêve ho Andrandry Somaefa izay tsara vintana na marina ireo fanontaniana dimy napetraka tao amin'ny page Facebook ny Sosimex Yamaha ary voasarika tao anatin'ny fandarana mivantana Sokolona teto amin'ny fahitalavitra Cool TV ny anarany ny sabotsy 7 septambra teo. Rovolana ny faharetan'ny lalao ary 3 alina ireo nandray anjara tamin'ity lalao ity ny arahany Sosimex Yamaha sy ny Cool TV FM ka Irandry Somaefa no nitsikiny vintana. Tena faly aloha tena faly ary voalohany tena angamba dia misaotra ny Sokolona sy ny Cool TV, Cool FM ary indrindra ny Sosimex Yamaha nanolotra ny loka zany. Nahatonga an'izay anjara zany nividy moto tato dia Crux Rêve no nividiko tato zany. Dia nefa nahazo ny Crux Rêve io netiko nandehandeha tany dia mba hitako le fandarany tamin'ny Sokolona le Samareny iny. Dia eo zany dia andeha mba anjay anjara eo dia ray monja ihany koa ny compte dia ray ihany nanaovako an'le ratsy nanao compte PDP. Ohatra hoe mba manjay anjara fotsy amin'ny fanaovana an'ilay jeu. Dia nanonany hoe nahazoana lisa tsy nieritreretina mihitsy hoe zany azo lisa. Le izy zany le Crux Rêve dita hoe tsara sady mafy izy mety amin'ny lalana rehetra mihitsy zany na route goudronnée na secondaire na lalatany zany. Tonga nanome voninahitra ity fanolorana ny loka ity ny mpanamboatra ireo fitaovana Yamaha avy any Japon. Ankoatra ny moto notoloran'ny filotale général Sikam kasika moto ihany koa ny tsara vintana. De rouler en moto, mais la moto ça demande de la sécurité. Mahafinaritra ny mitaingina moto nefa ilaina ihany koa ny fiarovatena rehefa mitaingina azy. Izay ny nahatonga ahy hanolotra ity kasika moto ity ho an'ny tsara vitana tamin'ny lalao. Ary anaovana foana rehefa mitondra. Il faut tout le temps remettre. C'est important le casque. Teto amin'ny Sosimex Yamaha Ankorondrano no nanolorana ny fanomezana ho Andrandry Somaefa. Ny showroom Yamaha ety Ankorondrano izay ahitana moto karazany maro amin'ny kalitao tsara. Manana moto maromaro tsika fa nasehoantsika teo ny Crux izay anisany tena akafizin'ny olona tokoa amin'izao fotoana izao dia tsy adino koa
ny groupe électrogène sy ny moteur hors-bord. Ny moteur hors-bord dia fampiasana moa zany ho an'ny sambo any amorontsiraka rehetra any ho an'ny tourista hitondrana sambo anjonoana. Ny groupe électrogène tsambakan'izany satria anisan'ny tena mafy sy tsara ny marque Yamaha amin'ny groupe électrogène dia ahitana an'izany koa zany eto amin'ny Sosimex Yamaha. Tsy voatery tsony amin'izao fotoana izao hoe rehefa tsara dia lafo be fa rehefa tsara amin'izao fotoana izao indrindra fa Yamaha ny resahako dia afaka vidininy sara amin'ny fahafaham-bidin'ny olona rehetra. Hita eto amin'ny Sosimex Akorondrano ihany koa ireo moto isan'ny ahafantarana ny Yamaha manerana izao tontolo izao dia ny T-Max DX sy ny T-Max SX. Eo ihany koa anefa ireo moto amin'ny karazany hafa toy ny Yamaha Crux Rev sy ny fitaovana maro hafa toy ny groupe électrogène sy ny maro hafa. Ho tanterahana ny 7 hatramin'ny faha-efatra ambin'ny folo oktobra izao fo eny amin'ny le country club ilafy ny Open International valo ambin'ny folo sy roa arivo eo amin'ny taranja tennis ny antsiprizay entiny Iona Sainatra. Miditra amin'ny andiany fahenina amin'izao fotoana izao ny fifananana iraisam-pirenena eo amin'ny taranja tennis. Ny Open International le country club izay tanterahana eny ilafy manomboka ny talata 7 oktobra ary tsy farana raha tsy ny alahady fa 14 oktobra anatin'ny tableau final. L'Open International moa zany dia efa nanomboka tamin'ny mois d'août nanao qualification ny joueur eto Madagascar dia izay naindrindra tamin'ireo zany no tafiditra anatin'ny tableau final izay manomboka amin'ny talata 9 oktobra zao dia mifanatrika zareo amin'ilay olona nafarana avy any ivelany izay misy frantsay, argentin, réunionnais, las vavy, simple sy double. Araky ny hitantsika eo zany dia efa tafandroso be tsika ao anatin'ny fiomanana, efa miandry sisa ny ahatongavan'ny mpikatroka rehetra fa amin'ny afaka fiatrandro tsika efa manomboka amin'ny premier tour amin'ilay Open International BMW Air France. Amin'ny fanomanana moa zany dia misy n'ilay atao hoe hébergement, fandraisana olona amin'ny izy mipetraka, inona no hohaniny, izy manao entraînement, inona ny baolina ampiasaina, ao ve ny arbitre, mipetraka ve ny ramasseur, ny transportny zareo mandeha ve, sécurisation ny toerana, sécurisation ny joueur ve ao tsara, zany ny fanomenana daholo. Efa vonona tanteraka izay zao io ka. Tanjona amin'ity Open International valo ambin'ny folo sy roa arivo ity ny ampiakatra hatrany ny lenta sy ny fahaiza-manao ny mpilalao tenisy malagasy raha ny fanazavana hatrany. Ny country club moa zany ama club anay dia araky ny izay position zay dia ny fiheveranay anazy zany dia fitantanana ny tennis, ny taranja tennis dia samy maka ny andraikiny. Hitanay hoe andraikitray zany akoatran'ilay hoe mampiofana ny ankizy mpilalao izay tonga eo dia andraikitray koa ilay micréer événement izay mety mampandroso ny tennis satria hitantsika fa eto Madagasikara lesoka voalohany indrindra dia tsy ampy mihitsy ny tournoi eto Madagasikara. Tsy afaka mifampikasoka tsika amin'olona isan-karazany. Zay moa zany arak'ilay hoe le tanjona zany dia le hoe hitondra ny anjara briky amin'ny resaka tennis. Zay nijery anazy zao amin'ity hoe izay natoetra hatramin'izay ve dia nisy vokany, nisy farasidimby ve nanomboka niakatra tao anatin'izay sa tsy nisy. Alors ny Open International manomboka le 9 octobre phase zany premier tour manomboka amin'ny talata larobia dia mitohy io miaraka amin'ny double la kamisy. Zoma efa miditra tsika ny phase demi-finale ny double, quart de finale ny simple, sabotsy finale ny simple ary mety finale ny double. Dia lahady troisième place ny tableau homme, tableau dame en simple miaraka amin'ny finale farana zany lahady 14 octobre ny tournoi antsika. Amin'ny mahalalao iraisam-pirenena azy, izy teratany frantsay, argentin, réunionnais ary mpilalao malagasy andray anjara amin'ity Open International valo ambin'ny folo sy roa arivo ity tanterahana eny amin'ny club country ilafy ka mpilalao 12 no andray anjara amin'izany. Zay va antsika maresaka iraisam-pirenena dia herinandro taoriana ny lozavozana ary tany Indonezia nanapa-kevitra ny tompon'andraikitra fa hatsahatra manomboka androany fikarohana ireo velon'aina fa iroso amin'ny fandraisana an-tanana ireo naratra fanadina. Ireo voka-dalao teo amin'ny Champions League. Bilan toujours provisoire. Herinandro androany no nitrangan'ilay tsunami sy horohorontany tany Indonezia. Hatreto raha ny tarehimarika Vonjimaika, mihoatra ny 510 ireo namoiny aina ary mihoatra ny 510 kosa ireo naratra vokatra izany. Ny afaka ny androandroany ao Palu, fotoam-bavaka no nataon'ny mponina, taoriana nambarany tompon'andraikitra fa hatsahatra ny fikarohana, fa iompana amin'ny fikarakarana ireo naratra izy ireo. Omaly hariva nefa raha ny loharanom-baovao azo
nahita famantarana fa mbola misy velonainy ao ambanin'ilay hôtely lehibe antsoina hoe Mercure ny masinina n'ireo mpikaroka frantsay. Androany tsy misy intsony ny fanantenana. Nosoratan'ireo mpamonjy voina teo amin'ny rindrina ny soratra hoe D na DED, famantarana fa maty ny ao anatiny. Hita taratra teny amin'ny endrik'ireo mpamonjy voina na izany aza ny akivina. Araka izany, aorian'ny fotoam-pivavahana dia tsy hitady afa-tsy ireo namoiny aina izy ireo. Faritra maro no efa niverina tsikelikely ny jiro any an-toerana amin'izao fotoana izao. Na izany aza, haritra ny taonany maro ny fananganana sy ny fandrafetana indray ny tanàna. Izay namarina vaovao tamin'ity zoma alina ity ankatrany ianao nanaraka izany soavamanitra dia velomin'ny fotaolo tompoko. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix. Narahinao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV. Narahinao teo ny fampalalambavao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitre, soca vitre, tri sans serment. Ny fampalalambavao niarahanao tamin'ny Socavitr. Labelcom, narahinao teo ny fampalalambavao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.